dia maly ny asany sy ny heviny. Ho avy ny amorina ny jentilisa rehetra sy ny samy hafa fiteny, dia ho avy ireo ka hahita ny voninahitro, ary asiako famantarana eo aminy, ary izay afaka mandositra dia irahako any amin'ny jentilisa, ho any amin'ny Tarsisy sy Paula ary Lydia izay manenjana tsy pika. Ary ho an'ny Tobala sy Javana dia ho any amin'ireo nosy lavitra izay tsy mbola nandreny lasako na nahita ny voninahitro, ary hitory ny voninahitro any amin'ny jentilisa izy, ary hitondra ny rahalahinareo rehetra izy avy any amin'ny jentilisa rehetra ho fanatitra ho an'i Jehova, mitaingy tsoavaly sy ao anaty kalesy ny filanjany, ary mitaingina ampondra sy rameva aingam-pandeha ho an'i Jerusalema tendrombohitro masina hoy Jehova. Dia tahaka ny fitondra ny zanak'Israely ny fanatitra ho anina ao anatin'ny vily madio ho any an-tranon'i Jehova, ary avy amin'ireo aza no akako ho mpisorona sy levita hoy Jehova. Amen. Ray masino, masinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany, misy asa lehibe tian'Andriamanitra ho fatantsika vahoaka an'Andriamanitra ny amin'ny hoe misy fotoana dia hamaly ny asany, ary amin'ny heviny ary ametraka famantarana izany ny Andriamanitra izany mba hamorina ny jentilisa. Iza moa ny jentilisa dia ireo tsy mino ny zanaka, ireo jentilisa izay tsy manara-dia an'Andriamanitra, tsy tian'i Jesosy, tsy miaraka amin'i Jesosy, manenjika. Izany ny jentilisa, tsy mifanahaka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny asa sy ny raharaha rehetra ataony. Amory ny jentilisa sy ny samy hafa fiteny. Izany no andran'Andriamanitra amin'ny mpanompony rehetra, araka ny baiko izay nomeny, araka ny voalaza ny Marka 4:5-5. Fantatritsika tsara zany, andrahan'i Jesosy atsika ho any amin'izao tontolo izao hitory sy hanambara ny filazantsara. Efatra amin'ny ela no nitoriana ny filazantsara, ary mandraky tia ny androany mbola mitory ny filazantsara. Sika ny antony dia nilazaina foana fa hoe atombotra ny andro, akaiky ny fotoana io faran'izao tontolo izao. Dia ao ireo milaza fa efatra amin'ny andro fahinany ny lazana zany, efatra any amin'ny 2 taona lasa ny lazana fa atombotra ny andro. Efa ty amin'ny taona 520 tsika, ty amin'ny vanim-potoana ny fandrosoana lalina amin'ny teknôlôjia, aiza ihany zany fa vanim-potoana ny faran'izao tontolo izao zany. Izay ny fomba fijery ny jentilisa, satria ny jentilisa tsy voavolavola ao anatin'ny fitezana araka ny sitrapon'Andriamanitra sy ny famantarana ny tena sitrapon'Andriamanitra marina. Fa misy arivo-taona voaloha, arivo-taona faharoa ary arivo-taona fahatelo sy atsasaky ny arivo-taona, araka ny voalaza ny bokin'ny Apokalipsy, izay ahafahantsika miomana sy mandray an'izany fiainana mandrakizay zany. Ary ao anatin'izany vanim-potoana rehetra lalovantsika zany, tsy mbola tonga akory ny farany, fa mbola ny fiandohan'ny farany ihany zany. Fa le ilazana antsika hoe akaiky ny farany, rehefa tonga ny tena farany, izay hitsarana n'izao tontolo izao, ananganana ny maty rehetrarehetra, anavahana ny ondry sy ny osy amin'izay. Izay le tena hoe farany. Ary io farany io le homantsika dininy androany, satria ny antsika 70 taona na 80 taona raha tahiny ka mateza indrindra, dia tsy maintsy miverina any amin'ny vovoka araka ny hira ny fefy teo hoe tsinitsinona tokoa ne zao rehetra zao. Ary zany ny antony andrahana ny mpanompo ny tory anambaran'izany, dia zay mino sy atao batisa ny vonjena. Dia teto naniraka araka ny 9:20 hoe asiako famantarana eo aminy, ary zay afaka mandositra dia irahako any amin'ny jentilisa, ho an'ny Tarsisy sy Paula ary Lydia izay manenjana tsy pika, ary ho an'ny Tobala sy Javana dia ho any amin'ireo nosy lavitra izay tsy mbola nandreny lazako na nahita ny voninahitro, ary hitory ny voninahitro any amin'ny jentilisa izy. Marina loatra zany tenin'Andriamanitra zany, satria raha tany amin'ny taona 790 nanapa-kevitra fa ho an'ny Sainte Marie reto sampana fefy reto tamin'izany, dia nangataka tamin'i Jesosy, dia be deaibe ny teny hoe nareo ve ahoana nitondra an'ireo ankizy be deaibe ireo ho an'ny Sainte Marie?
dia rehefa tonga tao a full point tao dia andeha tsy andeha andeha tsy andeha rehefa nangataka tamin'i jesosy dia nahazo valim-bavaka hoe ty Isaia 4:1-7 hoe ary dia ho any amin'ireo nosy lavitra izay tsy mbola nandre ny lazako na nahita ny voninahitro. Ho any amin'ny nosy lavitra zany hoe zany ny tena fomba firesak'Andriamanitra sy ny fomba ahafahan'Andriamanitra mampita ny hafa ny irahany ary irahandreo ary tao anatin'izany be dia be ny sakana satria misy fanahin'olona tiana hovonjena any amin'izany toeran'izany. Betsaka ny sakana, inavy ny sakana antranga teo am-pandehanana aloha dia andeha tsy andeha andeha tsy andeha satria misy sakana maromaro tao anatin'ny fiampitanana izany ranomasina izany. Ny hafarany lasa ihany nandeha ny andihany voalohany ny antsoantso avy any alavitra any raharaha be taty raharaha be mihitsy taty fa ahoana natopatopa ny onja nasamboaravoara ny onja ary eo anatin'izany ry havana no mivoaka ny original. Rehefa topatopa ny onja indraindray io ranomasina io eny ambonin'le sambo, indraindray ianao maty ambony be atya dia miaraka amin'ny koveta sy ny so ao sasany tafapetraka anaty toalety amin'ny mihitsy dia tsy tafatsangana ntsony fa eo. Ny sasa moa dia efa niteny hoe Jesosy eo raha iso ny fanahiko. Ao anatin'izany no andrenesana fona Jesosy tamin'le taria, fona Jesosy tamin'le taria, fona Jesosy tamin'le taria, fona Jesosy tamin'le taria. Tsy hoe ny hain'ny vavakolona akory ay mampibebaka ihany araka ny hirantsika hoe ny tafio-drivotra indraindray mba mahasoa soa nampahoriana hoy ny Salamo 119 ianarako ny didinao. Rehefa amin'ny andro fahoriana ohatran'iny tsika afaka mitodika tsara any amin'i Jesosy fa raha mandeha tsara ohatrany hoe milamina tsara dia misosako anin'ny hijery an'i Jesosy moa hitady an'i Jesosy atao inona. Zany no fiainam-panahy ny raisina teny nisy ny voadivoady za aloha tsy andeha sambontsony ampy izay ry havako ao anatin'ny fotoana tahaka ny mahasarosarotra amin'ny fiainantsika nge mandalo lalatsarotra samboaravoara io ranomasina io famboaravoara amin'ny fiainantsika zanak'olombelona. Ao anatin'izay indrintsika no mahatsiaro manana kapiteny mahay dia iza ilay kapiteny Jesosy ilay kapiteny. Ary raha mihitsika an'ilay kapiteny dia manaraka ny sitrapony tsy mba manatahotra tsika. Jereo rehefa nandeha teny ambony ranomasina Jesosy rehefa nandeha mpianatra nisy tafio-drivotra dia nandeha teny ambony ranomasina teny dia hitany Jesosy nandeha teny dia ozy izy repetera fa reo rehetrarehetra eo inony matotoy iny matotoy iny dia ozy Jesosy matahotra fa za ihany ty raha ianao ario aseho makany ao Petera sy ny hafanam-pony makane sary aty manatony. Nandeha Petera fa vao nisy rivotra kely dia nyerika tonga dia nirendrika niletika. Isika koa rehefa tsy manam-pinoana ao anatin'ny olana mahazo atsika sy ny tafio-drivotra mety mandeha amin'ny fiainantsika rehefa tsy ao ilay finoana fatokina n'ilay kapiteny dia mety ho rendrika tsika mety ho latsaka tsika. Androantsika mety manantena an'i Jesosy hoe Jesosy marary ane zany mba manantena anao any fa rehefa mierikerika tsika fa ty ve nefa mety ho sitran'i Jesosy sa tsy sitrany dia iny ianao fa me marary any. Fa raha tena manana finoana sy fatokina ianao any tsy ho rendrika. Mangataka ny fefy mba hanao lera hoe ry tombo tsara.
Jesosy kapiteny no miantso antsika androany. Jesosy kapiteny no miresaka amintsika amin'ny alalan'ny teniny. Jesosy kapiteny ilay miteny hoe raha tia ahy ianareo dia ny asa ataoko no ataonareo koa. Tahaka ny ao namarina ary zany asan'i Jesosy asaina ataontsika zany. Be dia be ny asan'i Jesosy an'rahany ny mpanompony. Itory any amin'ny jentilisa, anangona ny jentilisa. Ary tamin'ity indray mandeha ty indray ny fefy dia mbola niverina tany Sainte Marie, zany hoe 7 taona ty aoriana.
araka ny valim-bavaka de hoe any Sainte Marie indray fa inona ihany ary ty Sainte Marie ty fa be deaibe ny sasany zay efa nandeha tany alohany teny hoe za aloha raha andeha ho an'ny Sainte Marie za tsy andeha ny tsy mbola nahita moa tena netanetana be mihitsy mba tia hitan'izany nitranga tamin'ny vola amin'ny 770 zany fa tena zakatsika tokoa ve nefa le izy indraindray za tsy zaka za mino fa rehefa tena miorona ao anatintsika ilay Jesosy sy ny finoana ninona mitranga zakatsika zany ary tsy maintsy hoetiny satria tsy maintsy mandalo an'izany fitsapahany zany tsika tsy maintsy mandalo setritsika eo amin'ny asa fanompony tamin'ity indray mitorako ity raha hijoroana vavolombelona dia tany Antsapanana tany Briqueville tonga hatrany Sainte Marie be deaibe ny fandaminana sy mivandara-potoana fa saingy misy fandaminany Jesosy izay tsy takatry ny saina tao anatin'izany raha andeha anainga ny fefy dia hoe fikatony io ranomasina io kanjo moa tsy nikatona ny ranomasina fa nisokatra ihany dia lasa dia efa tonga tany raha andeha ny alatsinainy hoe hitodidoha hiverina ansone rany vongo dia nikatona alohan'ny fotoana ny ranomasina raha ohatra ka talata ny voalazan'ny APMF fa hikatona ny ranomasina no ny tafidrivotra izay maherihery andry mihoatra n'ireny 2 metatra hatrany 3 metatra ny avon'ny ranomasina ny alahady dia efa nikatona ny ranomasina ahoana indray ary ty roviana indray zany vo ho tafody nefa efa misy programa hafa koa eny Fianareva Atsinanana ry havana raha ny asa aloha izay natao fotoana atahaka an'izao fotoana fanateram-bokatra dia le vokatra netiny reto sampana fefy tany amin'ireo toerana rehetra izay naleny toroy ny filazantsara dia maro ny resy lahatra ny tao Antsapanana be deaibe ny olona resy lahatra ay ve tatahaka an'izany zany so everitsika efa le hoe mihira fotsiny dia mijery mpihirynareo tsy zay fotsiny fa misy asa be deaibe atao ao anatin'ireny misy famangina tokantrano misy ny fitoriana filazantsara ary misy ny tetatety tsy portaporta tsony fa tetatety hoe tena eo mpanompon'Andriamanitra ray dia ondrin'Andriamanitra ray dia eo fandahatra eo amin'ny tenin'Andriamanitra mifandresy lahy maro ny resy lahatra ry havana ao anatin'izany ary tsy hoe lanilaniana fotsiny ene mivola rehefa mandeha tafika masina tahaka an'ireny fa misy asa lehibe mivainganao ary zay indrindra andrasan'ny Isaia 9:20 teo ary amin'ny 1:20 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy ary avy amin'ireo aza no akako hompisorona sy le vita hoy Jehova tsy le olona ny rahantsika tety indraindray no manatanteraka ny asana fa avy ao anatin'le toerana mihitsy misy olona mipotra tamba resy lahatra ny amin'ny filazantsara ary tsy resy lahatra fiaresy lahatra fotsiny fa resy lahatra ifo ara-panahy mihitsy hiala mifanao ratsy rehetra be deaibe ny jentilisa mbola nanompy sampy resy lahatra ary nanariny sampiny betsaka ny fatorany fahazaran-dratsy maro isan-karazany fa rehefa nandray ny tenin'Andriamanitra fandresy lahatra tamin'ny mpanompon'Andriamanitra resy lahatra ary tsy nijanona treo ihany ny asan'ny sampana fa misy taratasy kely sy penina ny amin'ny ihany carnet soratanao isan'andro nanahoana ianao zay ahoana ianao zay tohizana hatrany ilay asa tsy moramora zany ry havana fa mety ho sarotsarotra fa misy lalana hitondran'Andriamanitra ilay kapiteny ary zay mihitsy jerentsika raha tany amin'ny asan'ny apôstôly 720 any tsika dia mahita ny nahazo andro Paoly tany anatin'ireny ny antsambo ny kapiteny tsambo tsy nanaraka ny toromarika Jesosy araka ny nampitaina tamin'ny Paoly fa ny fefy kosa tao anatin'izany ry havana dia zao zavatra nisy rehefa tsy tafaverina dia inona ary natao lasa nitodika any amin'ny Jesosy hoe inona Jesosy nitazonanao anay aty amin'ity nosy lavitra ity dia nivalim-bavaka Jesosy dia ny hoe mandehana mamangy sy mitety tokantrano indray ndana indray mamangy sy mitety tokantrano dia niverina indray nanao portaporta tao anatin'izany nisy bitsiky ny fanahy hoe nandrahana anareo taty ane hoe irahana any amin'ny nosy lavitra zay mbola tsy nandre ny tenin'Andriamanitra
tsy hoe tsy nandreny ireo fa efa nandrea fa misy fiangonana ihany any fa le fifoazam-panahy mihitsy ny tiany Jesosy mampitaina any amin'izany nosy Sainte Marie zany dia tao anatin'izay no bitsika ny fanahy hoe anoreny fiangonana eto Sainte Marie. Ahoana nanaovana an'izany indray? Ny teti-bola efa matipaika hoe eto ty dia atsy ty anorona fiangonana, nga moramora moa zany manangana fiangonana. Fa rehefa nandeha nefa izay le hoe tsika mila mino. Fa rehefa manaiky fotsiny anao dia any Jesosy ny ambony. Ianao le manaiky ny mihitsy ny tena tiany Jesosy hoe eny ary Jesosy. Misy zavatra sarotra be ao amin'ny fiainanao. Anapahanao hevitra. Eo ny ahafantarana anao hoe manaiky ianao le kapiteny na tsy manaiky. Fa rehefa manaiky an'le eteny ny kapiteny ianao sy ny baiko ny kapiteny dia ho hitanao hoy Jesosy hoe raha mino ianareo dia ho hitanareo ny voninahitr'Andriamanitra. Fa hatramin'ny Lazarosy tao anatin'ny fasana aza natsangany Jesosy. Dia nanankina tany amin'i Jesosy hoe ahoana Jesosy nanaovana izany nandeha niandry ny fotoana 8 ny olona tonga tao anatin'izany fiangonana izany. Rehefa nisokafana izy io tamin'ny alarobia teo tamin'ny heriny efa niakatra 1:20 zany hoe nisy fiakarana ihany tao anatin'izay nanehoana ny voninahitr'Andriamanitra tsy hijanona eo amin'izay 1:20 zay fa mbola itombo zany satria tsy maintsy tanteraka ny baikon'Andriamanitra araka ny voalazan'i Isaia 9:20 teo. Nitsangana ny fiangonana ao volava mangalo maso trano fanaraka raha ny marina ny sambana amin'ny vanim-potoana nankalazana ny tsingeritaona jobily no anaovany an'izany fa ity ndray mandeha tia dia tena tsangam-bato ny tafika masina no natao satria vola hatrany amin'ny 12 tapitrisa ariary no nentinanana amin'izany. Nanontany moa ny ray aman-dreny hoe nareo ve zany no anohy ny fanganana ny fiangonana dia hoe aleo akintsika amin'i Jesosy. Nanapa-kevitra ihany ny fefy Jesosy no manana. Raha sitrapon'i Jesosy zany hoe io apetraka amin'ny fefy za mino fa tsy ravoravo tanana amin'izany ireo fa tena ampahirezina ny fefy satria zava-dehibe ny vitanareo raha lasa nampahavisany. Ny fitoriana ny filazantsara efa nankasitrahan'i Jesosy hatramin'ny ely zany araka ny teny ray aman-dreny hoe misaotra nareo fa voavonjy ny tambany vohatra. Mitety ny toerana maro isan-karazany ary ny fotoam-bokatra tahaka izao dia tena fitondrana ny satatra zany vokatra zany santatra ihany zany fa mbola hobetsaka ny vokatra izay hoentina mangataka ny fiangonana kosa hanohana ambavaka andreo zanatsika ireo amin'izany asa fitoriana ny filazantsara zany. Ary araka izany dia ny hoe tsy vitan'ny fanohanana ambavaka fotsiny ihany fa ny finoana tsy maintsy arahana asa ninina mba hidododon'ireo fefy ireo any amintsika rehetra any na misy be mety mankaleo anareo any hoe misy be foana tsy maninona. Jesosy koa nateratsika olana isan'andro mbola tsy leo atsika sa efa leo Jesosy? Tsy leo izy. Noho izany raha tia ahy ianareo Jesosy ny asa ataokonareo ataonareo koa ary no asa lehibe noho izany azy ataovy mihoatra noho ny vitanao tamin'ny taondasy ny fanohanana andro sampana fefy ireo raha misy be tonga any mba raiso. Raha androany izy mba miandrandrany aminao ataovy izay azo ny tananao atao ataovy izany fa nehoan'Andriamanitra ny voninahiny ianao. Andehantsika metraka fanontaniana hoe raha tonga tokoa ny fotoana sy ny andro satria ao anatin'ny fotoana izay lazaina fa farany andro farantsika izao manahoana ny toe-panahintsika any, manahoana mba efa manana fanantenana avetsika amin'izany fiainana mandrakizay zany. Androany mametraka fanontaniana aminao Jesosy hoe vonina ve zato ianao, vonina raha ve ianao raha tonga eny amin'ny raha ony lanitra tokony tombo sa mbola misy andro sy fotoana mbola angatanao sa mbola misy tsy vita tokony ho efanao soneranao ho an'i Jesosy. Vonina ve
zato ianao. amaranantsika n'izao afatra zao ny atao hoe kapiteny Riavana dia anisan'ny manana andraikitra ray lehibe fa na misy firina ao anatin'ny sambo ao ratradoza na misy favoazana mitranga eny ambony ranomasina eny, ny kapiteny tsy miala alohan'ny olona rehetra, miaritra hatramin'ny farany izy na dia moizany ny ainy aza. Jesosy ilay kapitentsika
efa voavonjy daholo tsika matoa ny ala ny ain' jesosy teo ambony azo fijaliana koa miorena tsara ary aza miova ary mahifabe mandrakariva amin'ny asan'ny tompo aza miova mihitsy aza miverina intsony zay efa voavonjy any fandeha anaraka an' jesosy mba ao anatin'ilay sambo zay jesosy ny mpanamora an'ilay sambo jesosy ilay kapitentsika jesosy ny mpitary-dalana atsika jesosy no loha lalantsika sy vody lalantsika ho an'andriamanitra irereny ny voninahitra amen. amin'ny tenantsika zany rehetrarehetra zany mba atsapahantsika ny fitiavan'andriamanitra atsika ary ijoroantsika mandrakariva fa manantsika manana an' jesosy ilay mitari-dalana antsika fa sika rehetrarehetra ihany kosa nefany mila mahafantatra ny tenantsika mila mahatsapa ny tenantsika fa samy tsy misy tanteraka isika fa na dia eo azy zany jesosy zany izay mitari-dalana sy momba antsika dia mbola eo ihany ny fanahina mbola eo ihany ny tahotra mbola eo ihany ny tsy finoana mbola mierikerika foana ihany ary dia manao an' jesosy any aorinantsika fa lasa miazakazaka sao dia mahita vahaolana amin'ny alalan'ny hevitra amin'ny alalan'ny tena antsika tsy ray avy fa jesosy ny vahaolana tsara indrindra ilay mpitaritafika tena mahay andesika anao nira 7 amby zato hoe ho raiky izay malala tonga aho zanakao izay nania fahadala ka mifona aminao andinika ntenantsika mihitsika eo anatrehan'izany satria na dia efa omenantsika aza ny toky ampanantenana antsika ny amin'izany jesosy mitarika antsika izany dia mbola mania sy foantsika ary tsy tafatoetra ao anatin'ny finoana 7 sy 700 ny andininy voalohany ihany dia hivavaka isika rehefa avy eo. Zambalala tunga usananya sanami alfana kamifuna lima mamela nifautatu keruana teanga jesosy kristy ilay kapiteny tsara indrindro raha nandeha teny ambony ranomasina ianao nahita an'izany ny mpianatra nahita sy nahatsapa fa ny tompo iry dia niteny ianao hoe manatona aty atao anatin'izany dia ny fahitananao jesosy ny fahitan'ny mpianatra anao natonga ny mpianatra nanatona nefa no nitahotra sy ny tsy fahatokiana dia nyerika dia niletrika ary petera ary dia nisambory ny tananao tamin'izany fotoana izany movatsy izany ny fiainanay amin'izao ora sy fotoana izao amin'izao vaninandro iainana izao jesosy ohatra ny to mahitanao tokoa zahay ohatra ny to mahatsapy izay fa ianao ane iny jesosy ilay kapiteny tsara indrindra ianao ane ilay mahay zava-mahagagy fa rehefa indroso izay anatona anao dia matahotra misalasala tsy mino tena mahavonjy tokoa ve ianao tena mahay zava-mahagaga tokoa ve ianao ary dia miletika noho ny tsy finoana zany daholo ny fiainanay zany mitoetra anay jesosy ohatra ny mafana foto mpivavaka mpanao ny asan'andriamanitra manao izay fomba rehetrarehetra hoentina natanterahana ny sitraponao fa tsy tafatoetra amin'ny finoana fa mbola milentika ihany sofa eo ny tananao jesosy ilay misambotra anay ilay manavotra anay ilay tsy mamela anay ho rendrika ndreto ny mpanomponao mitsangana eto anatrehanao hitanao ny ao anatin'ny fonay
hitanao ny eo anatin'ny sainay ny eritreritra izay rehetra mbola tsy fahatokiana ianatinay ihany ary dia mivavana izay no miteny fa ianao ny lolaharana ianao ny kapiteny tsara indrindra fa ny anatin'ny fonay ihany mbola misalasala ampioren'ny finoanain Jesosy ary mamindra fo aminay dia mamelany fahotanay satria adala daholo izay Jesosy zany mitsanganana eto anatrehanao Jesosy mba anamboaranao anay ka anadiovanao anay mba hatonga anay anana fifaliana fahasambarana fiadanam-po miaraka aminao Jesosy ary mba hatsapy izay fa tsy mamela anay ho rendrika ianao tsy mamela anay ho irery ianao tsy mamela anay ho afabaraky ianao fa manangana anay mandrakariva ka mba hatsoro ny tanam-pitiavanao indray androany anangana nefa lavo anarina nefa nidaraboka ary hitantana amin'izany tananao zany ianao ka ahatonga anay ahita ny voninahitra ho feny fifaliana fahasambarana ny fiainanay manara-dy ianao satria mahay zava-mahagaga eo amin'ny fiainanay ianao ka iombona anay zany fifaliana zany amin'ilay firanana ataon'ny Davida manao hoe sambatra ny olona izay voavela ny ela sy voasarona ny fahotana sambatra ny olona izay tsy sainy Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahy amen. Mino n'Andriamanitra ray tsy tompanao ny lanitra sy ny tany ao ary mino an Jesosy Kristy zanakay tokana tompontsika izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina nateraka Maria Virginie nijara ny napaka Potipoara nombona tamin'ny azo fijaliana matika nalelo nilina tamin'ny fiainantsika nitsangana tamin'ny mahatamy andro fahatelo niakatra ho any an-danja petraka kavan'Andriamanitra ray tsy toa avy amin'ny vily tsara mivela sy mafy mino ny fanahy masina fiambonana masina maneran'izao tontolo izao ny fiombonany ny olona masina ny famelan-kely fitsangana ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay amen. Fa ianao no aronay ka dia sa izay amaky sy hanohitra ny onjan-drano betsaka ka aoka tsy ho fefika ty an-dranomasina fa mba ho tonga ny aminao ny sambonay ry tompo 720 ny 17 no ho tanterahantsika. Fa ianao no arona ka dia saiza amaky sy anohitra ny onjan-drano betsaka ka tsy ho fefika aty an-trano masina fa mba ho tonga mina ny sambonay tompo ka tsy ho fefika aty an-trano masina fa mba ho tonga mina ny sambonay tompo. Dia ho tanteraka tokoa anay zany amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina voninahitra aneo an'Andriamanitra ireriany. Halleluia. Masina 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 Jehova tompony maro enky ny voninahiny tany rehetra. Mahazo toeransika rehetra. Fa ny voalohany antson'zareo dia ny eto ambavahady ny voaloham-pahendrena fatoran'Andriamanitra ary ny voaloham-pionina dia ny araba. Miaraba antsika zanak'Andriamanitra rehetra tonga eto amin'izao tempolin'Andriamanitra izao. Miaraba manokana ihany koa ny sampana fefy natratra an'izao herinandro mokatra izao ten'Andriamanitra fo ianareo dia hoe tany mafy izy ananareo mba tsy hisy akany satrom-boninahitra reo. Tonga kosa isika eo amin'ny famakina ny tsingeritaona maro isan-karazany izay misy 7 mianadamianaka vakina-panajana ny anaran'izy ireo Andriamatoa sy Ramatoa isany
pastery fanantenana 5 taona na mpiandry 10 oktobra Rahasoa Marie Thérèse 15 oktobra Ramirina Raharimanana Louise 9 oktobra Rakotomalala Erlanto 1 volana oktobra Ratsimbazafa Lantoniaina sy Ravelo Asoa Lantonyirina Mariazia 9 oktobra Ramalala Jaune Rado 7 taona avy any Fransa 9 oktobra Raha Léonie Rahelson Sarla 10 taona avy any Canada 10 oktobra Raha Alsomty Nelson 20 taona avy any Canada 12 oktobra Raha Malanjaune Entso 12 taona avy any Fransa 12 oktobra Andriamanantena Iaingony Aina sy Randriamalala Mijany Aina 12 taona mariazy 13 oktobra mangataka ny RFFM 7 Safidy Manana John Teddy 17 oktobra mangataka ny Ramfefy miankina aminao Andriamahandry Lalaim-panomezana 17 oktobra Jonachon Mendrika Fitiavana Olontiana 17 oktobra Hitila Haingo Soavana 12 oktobra mangataka ny Valposy-Efajato Andrianandrasana Ranto 7 oktobra mangataka fahendrena Rarzon na fitahina Nisa 12 oktobra Randrianasoa George sy Razana Miadana Sérafine 15 taona mariazy Rakotonandrina Ontsotina Yvette 17 oktobra Razafindraibe Lantoniaina Iarvola sy Rabenja Casanova merci mariage 12 oktobra Rabenja Casanova merci 14 oktobra mangataka fahendrena Randriamanantena Maharo 19 oktobra mangataka vavaka Rakotomalala Iadza 17 taona 13 oktobra tsy mandentsena mangataka vavaka izy Randriamanantena Niaina Miora 9 oktobra mangataka vavaka Fandrina Obso 14 taona 17 oktobra mangataka vavaka amin'ny fianarana Rabody Vonsoa Faraniaina 70 taona mangataka asa fivelomana Norlalao Odette mangataka iran'ny fanampiny Fafito Randrianarjona fitahina Arlala 17 oktobra Razafindraimbe Miantso Antsantina 19 oktobra Rajonachon Sarbidy Niaina fitiavana Menina 15 oktobra Mandibson Ravo Andrianaina sy Ravelo Manantsahala Baoly Tomonina mariazy 17 taona 17 oktobra Randriany Riantsoa Obiniaina Tafita 7 taona mangataka fahendrena Rahalala Zanina Espérance Marie 12 oktobra Iarsantina 12 oktobra mangataka ny Ramfefy Jesosy Mpiainy Vavaka Hartoandro Zoely avy any Fransa 12 oktobra Toljanahary Jimmy Robin mangataka mba ho afaka mitoka Andria Miadra Ambinso Fifalina 13 taona 15 oktobra mangataka afaka amin'ny fianarana Randriamalala Falimanantso sy Rakotonoely Sara mariazy 12 oktobra Randriamalala fahendrena Manantsoa 15 oktobra Raha Bibisoa Arketa amin'ny Adana 14 oktobra Raha Beony Andrianaivo Mahaleo Faralahy 17 oktobra dia miarabanareo aminaran'i Jesosy na ny nanoratra na ny tsy nanoratra satria nareo nanolotra izao voninkazo zao fanatsarana ny alitara masina dia indro ny tenin'Andriamanitra izay tsara indrindra atolotra atsika izay manana aniversera androany ao amin'ny bokin'ny oabolana toko faefatra dia vakitsika ny andininy 10 raha mitovy ny baibolitsika dia 520 sy 500 ny pejy oabolana toko faefatra andininy 10 rehefa hita dia vakina aminaran'i Jesosy manao hoe anaka miaino ka raisy ny teniko dia maro ny taona iainanao hitsangantsika tokoa hivavaka ho azy ireo fa ankehitrino ianao tompo ireto no mitetritra dia finoana fanantenana fitiavana ny lehibe indrindra finoana tsy arana asa zava-poana asa tsy aram-bavaka veromonka maneho ny asany amin'ny fividianana voninkazo anatsarana izao tempolo masina zao reto mpanomponao reto dia mivavaka kosa izay Jesosy any amin'ny fanindrina izy ireo izay manomboka any amin'ny kelindriny izany dia ny zaza ny ankizy ary ny tanora tompo
ianao ame fahendrena azy ireo ame fahalalana azy ireo a taterahanao aminazy ny teny fikasana manao hoe ny zanako sy ny asan-tanako dia adidikany raha mbola mianatra izy ireo tompo dia ataovy lohany fahatsorambiny ataovy ambony fahatsy ambany kehitriny koa tompo dia mitondram-bavaka an'ireo mpiasa maro ato amin'izao tsingeritaona maro zao ao re izay mamboly mba havokatra izy ireo ireo miompy kosa tompo dia havanina ny mpivarotra Jesosy dia tsy ho faty antoka fa tena ndray beko aminao ny mpiasa birao rehetra sy ny mpiasa tena dia ampisondra azy ireo nao ary ampitombo voninahitra amin'ny asa izay esana izy tsirairay avy kehitriny tompo dia mitondram-bavaka an'ireo izay tsy salama koa tompo amin'izy ireo mangataka fahasalamana aminao izy ireo satria anao ilay tsy miova maly an'io ary mandrakizay ianao navitana sitrana ny aretina maro tetỳ an-tany ao koa re mbola gedrain'ny filana sy rehetra tompo itony ny fisotro ny toko izany mangataka aminao izy eto amin'izao tempolinao masinao zao ianao no hanafaka azy satria ny teny fikasana manao hoe raha zanaka anao hanafaka anareo dia ho afaka tokoa ianao mihiny zay tompo fa hanafaka azy ireo ianao satria ny sofinao dia tsy lalitalovana fa mare ary ny tananao tsy foy fa mahavonjy dia mahavonjy azy ireo misy manateny zay tompo fa anokatra ny vavadiny lanitra ianao ary androtraka ny valim-bavaka ho azy tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao raha misy kosa tompo ny dera ny aja ny voninahitra dia atolotra anao zany efa talohan-kehitriny ary mandrakizay amen petraka isika zao tsika dia tonga amin'ny 10 minitra ny sekoly alahady ary faly miarahaba ny sampana fefy amin'izao fotoam-bokatra izao mahefa be mandrakariva amin'ny asan'ny tompo tsangana daholo ny sekoly alahady rehetra ary ataotsika ny hira 7 sy 700 ny andiny voalohany ihany. Tonga amin'ny fotoana ny 10 minitra. Misaotra betsaka Jesosy satria manana anjara sarobidy tokoa izay eo anatrehanao. Sokafy ary amin'ny fonay tsirairay avy Jesosy ho tanolona ka handriny ny teninao. Amen. Petrakitsika. Tantara kely avy hatrany no entina ho antsika. Rehefa antitra hoy ny Zakaiosy tany Jeriko dia fanao no mijery an'ilay hazo avy izay nahitany an'i Jesosy. Ary tena sarobidy taminy tokoa io azo io satria vatra ny manondraka azy isan'andro sy manala ny ahidratsy rehetra manireo. Ary tsy hainy adinoana novinanoviany io fotokazo io satria teo ny toerana nahitany an'i Jesosy voalohany. Ary isaky ny tonga eo koa izy rakizy dia mandany fotoana lava mijery an'ilay sapakazo izay mipetrahany nahitany an'i Jesosy sy nazahoany ny famonjena. Azo oharina amin'io azo aviavin'ny Zakaiosy io rakizy ty trano fiangonantsika ty. Eto ny eonantsika amin'ny Jesosy araka ny teniny manao hoe na misy rona telo vory amin'ny anarako dia eo ampovoany eny eto amin'ity fitoeran'ity tokoa Jehova. Raha izany ary movatra antsika vany ianao tahaka izay nataon'ny Zakaiosy tamin'ilay aviavy, movatra antsika vany ianao an'izany amin'ity toerana masiny ity. Tokony tsy hanadinontsika rakizy ny vavaketo isan-kalahady ary tokony ianao izay ampiroborobo ny fiangonantsika koa sika ka hanondraka azy amin'ny vavaka sy hanala ny ahidratsy ny fahakalana sy ny fanenjehana. Raha izany ny vatrantsika dia ho fitahiana sy ho fahasoavana ho antsika no fidirana sy fivoahana eto amin'ity toerana izay natao eonantsika amin'Andriamanitra ity. Ny tenin'Andriamanitra angalantsika fampianarana rakizy dia ao amin'ny Genesisy
toko 720 zany Genesis zany ndraka izy dia ao amin'ny boky voalohany amin'ny testamenta taloha. Genesis toko 720 ny 9:40. Genesis toko 720 9:40 mivaky manao hoe ary Jakoba natsiaro tamin'ny torimasony dia nanao hoe ato amin'ity fitoeran'ity tokoa Jehovah fa izao tsy nahalala. Voninahitra anie dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Amen. Dia faly miarabantsika rehetra indray amin'ny anaran'ilay Jesosy Kristy tombontsika. Miraba ny sampana fefy amin'izao famaranana ny herinandrom-bokatra izao. Jesosy kapiteninay izay no hevitra nofidiny ary mino fa ho raisitsika rehetra izany mba ho Jesosy no kapiteny eo amin'ny fiainantsika. Mandiana mandrakariva ary sampana fefy ho mpanompo mahatokony Jesosy eo amin'ny asa fanompoana rehetra izay andrany anareo ka ho tendreny anareo ho mpanapaka etsia ary vatra izay homeny anareo ny satroboninahitry ny fiainana. Misy vaovao kely reto lazaina melohan'ny anatanterantsika ny fanatitra. Ny ray aman-drentsika moa androany araka ny efa henitsika sy ny fantatritsika ny zanantsika afafy dia nahavita ny fiangonana ny atsara maraina dia androany no fanokanana ny fiangonana lasany ray aman-dreny mivavaka ho azy tsika ho vita somatsara izany. Fa manoloana an'izay ihany dia tsara sady tsika dia nizao mitondra ambavaka ny alahady ny dada izay ho tanterahana ny 7 ny volana novambra ho avy izao. Tsara mampafantatra antsika fa amin'ny fotoana io dia feno 5 taona ny nahampitandrina any pasteur dada Randrenatoandro Jean Joseph. Fotoana lehibe zany hoentintsika rehetra ambavaka izany alahady ny mpitandrina izany ka mba hitrotro ambavaka azy sy ny ankonantsika mandritra mandra-pahatonga izany fotoana izany. Mandra-pahatonga izany ka mba ho anatin'ny tapabolana melohan'izay dia isy ny fandaminana ho tanterahana ny fampafatarana an'izany hoe iza moa idada izany ho tanterahana amin'ny radio tanterahantsika ho hitantsika eo ihany ny fomba rehetra entina hanatanterahana amin'izany 5 taona na mpitandrina ny ray aman-dreny sady filoha mpanorona ny FPVM izany. Akoatra izay ny asan'ny fiangonana dia mandeha ao ny fandokona ny fiangonantsika dia mitrotro ambavaka mandrakariva ho vita somatsara ny loko ivelany rehetrarehetra mba hilamina izany ary mitrotro ambavaka andreo mpiasa ireo tsika satria tena milingilingy be mihitsy nyle toerana andokoana anomboka hiditra ato ambadika tory zareo zao dia mivavaka ho azy tsika mba tsy hisy ny loza ao anatin' izany asa rehetra izany. Ny zomavana vozana sy ny fampiorenana finoana dia misy amin'ny zoma zao fa ao anatin'io fotoana io dia tsona ny tanora rehetra ao ny afaka baccalauréat manomboka amin'ny classe de seconde fa isy ao taridalana fampianarana hoe manahoana ny fomba hisafidianana ny filierana ny zavatra ho atao rehefa ho arinan'ny fahafahana baccalauréat. Ary ny manaraka dia momba ny resaka tambajotra serasera na ny resaka Facebook dia tsy misy fanambarana mihitsy tena ho ampahafantarina antsika rehetra satria misy ny compte be da be any anatin'ny Facebook ihany mitonona ho tanina nandrano mitonona rehetrarehetra dia mbarantsika zany fa ny tena compte ofisialy ny FUIB sy ny FPVM mafitandremana tanina nandrano dia tsy misy afa-tsy ny FPVM mafitandremana tanina nandrano sy ny live Fiotazantsoa 105.6 ireo ihany ny compte ofisialy. Fa ny fans club any radio Fiotazantsoa dia compte io groupe io hifampizarana vaovao fotsiny ihany. Ny akoatran'ireo zany akoatran'ny compte ny fiangonana anazy manokana dia tsy misy idiran'ny FPVM izay tena tononoko manokana eto ny compte ny tanora ny tanina nandrano
nandritry ny volana maromaro zay no nijery fa tsy misy idiran'ny FPVM izy io ka etona dia mangataka anao a zay adminina ao anatin'ny compte io mba nantona ty amin'ny tompona andraikitry ny fohy be mihitsy satria misy zavatra tsy mety a ao anatin'io manolonan'izany a dia manentana antsika rehetra fa raha misy izany ny resaka tiatsika tao dia ireo ihany ny comptetsika FPVM fitandremana taninanandrano sy ny live fiotazatso 105.6 ary averina taka ny efanambara fa matory eo no mipetraka ireo compte ireo amin'ny mafiangonana antsika dia aoka ho fampitana ny filazantsara ho fampitana ny vaovao amin'ny asan'Andriamanitra fa mangataka atsika rehetra tsy fitaovana politika tompoko ny tambajotra serasera ny fiangonana efa noteneniny izany a fa dia averina ihany a ho atsika rehetra noho izany koa dia mangataka amin'ny anarany Brafobe sy ny resaka communication rehetra ny compte ny FPVM rehetra ny fiangonana FPVM rehetra dia aoka tsy ho atao compte n'olona personnel no navadika ho lasa compte ny fiangonana fa aokatsika mba hanokatra page isaky ny fiangonana mba hisorohana ny zavatra mety hitranga mangataka atsika mandrakariva mba ho amin'ny fitiavany amin'ny fanetretena ary amin'ny fitoriana ny filazantsara no entitsika rehetra any anatiny reny a tambajotra serasera ireny dia makasitraka atsika rehetra ny amin'izany a ary manatena mandrakariva ny fiarahana amin'ny asa mba tena hompitory ny filazantsara tokoa araka ny tenin'ny tompo hoe mandehanany amin'izao tontolo izao ianareo ka mitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra ankehitriny tsika dia tonga amin'ny fotoana natanterahana ny fanatitra tsy eto moa ny ray aman-drenitsika ka dia misy afatra fohy napetrany ho an'ny sampana fefy nda ho arahantsika rehetra aloha izany FPVM rehetra manderana ny tany faly de faly de faly sika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ny zava-dehibe nataon'ny fefy sampana fefy hatramin'izay ka hatramin'izao mampitolagaga mahavariana ny fanampianareo ny fiangonana any amin'izay alenareo rehetrarehetra zany isaoranareo be dehibe zany nanao tafika masina koa ianareo tany Sainte Marie ary dia faly zay voaraina daholo mitatitra fa tena niasa ianareo a tena niezaka ianareo amin'ny kafanampo amin'ny fitiavana feno anao zany asan'Andriamanitra zany tonga tany Sainte Marie misaotra anareo be dehibe zay fihetsem-ponareo a fiaraha-mientanareo zay a zay fiarahanao miasa amin'Andriamanitra zay ny tena zava-dehibe ankasitran'Andriamanitra anareo ane zany fa ny tena mba angatahana amintsika voaka rehetrarehetra efa nahavita fiangonana kely trano azo izy zao 10 metatra sy 1 metatra zany a moany vita ny vetivety zany zay misaotra be dehibe ny malala tanana mpanompon'Andriamanitra anankiray na mimaimaimpona ny tany any Sainte Marie avy amin'Andriamanitra ane zany eritreretra tanan'Andriamanitra mitondra antsika tsirairay aby zany iazakazaka azoto anao ny asan'Andriamanitra dia misaotra amin'ilay nametanina dia tsy lazaina ary anarany Andriamanitra ny ankasitraka azy anao zany fiangonana zany izy marina fa trano azy any zany mbola vola lehibe mitadiavina ary minontsika fa voazitsika zany amin'ny alalan'izao vokatra zao fa ny tena zava-dehibe ny raha olona tena iantsona vonjy aminareo tolo tanana veny aminareo tena ny fanirino ny fefy dia anao trano vato lehibe tsangam-bato voalohany ataon'ny fefy any Sainte Marie tsy misy ohatran'izany ne zany ngamba ny tena hoe raha tsy olona batain'Andriamanitra mihitsy anao ny asany tsy mahavita an'izany fa ny fefy tena matsary mihitsy va batain'Andriamanitra anao zany asa zany dia tondra azy ambavaka tsika mba havita zava-dehibe mihitsy amin'izany asan'Andriamanitra zany hoe ho voninahitr'Andriamanitra asa tanatsika zany
fa rehefa vita zany a ho hitanareo zany asa tanan'andriamanitra fankasitrahana atao aminareo fefirehetrarehetra amin'ity etany zany ary rehefa rahatr' zay a de satraboninahitra ny fiainana de mba irizadolo tompokola mba iriza misaotra indray aman-drenitsika nda ho arytsika natateraka fanatitra ho toanantsika ny zanakitsika fefy a amin'ny fiasakazahana izay tanterahany na nitafika masina kely tafika masina lehibe indrindra araka ny voalazanydray aman-dreny teo a zany fananganana fiangonana izany ataovy izay azonao atao fa ny teny tompo a tsy miove zay mahafoy mitombo fananana ihany anatanteraka izany tsika indroto ny mahazatra ny fanatitsika ny panie rehetrarehetra dia atolotritsika ho an'ny sampana fefy izany izay mameampifaliana no ankasitrahan'andriamanitra
dia manona ny fahasoavan'i Jesosy ho amintsika tsirairay avy. Miarabaka ihany koa ny fefy ny amin'ny fanateram-bokatrareo. Toy izao ireo raha voazay. Ampahafantarina isika vahoakan'Andriamanitra rehetra fa efa miverina ho toy ny teo aloha ny fandaharam-potoana rehetra eto amin'ny fiangonana sy ny fifoazana. Avy amin'ny biraon'ny fifoazana, izy ireo dia maneho etoana ny fisaogana ny birao foibe, ny biraon'ny fitandremana geniny, ny vahoakan'Andriamanitra noho ny amin'ny opération gâteau izay notanteran'izy ireo izay nazahoany vola 1,417,000 ariary ary mbola nampininy birao foibe 683,000 ariary izay nazahoan'izy ireo nividy kidoro fotsy une place 520 izay natolotra ho an'ny marary eny Amboditsimeloka. Avy amin'ny sampana lampe maneho fisaorana ny ray aman-dreny mpitandrina, ny biraon'ny fiangonana, ny birao manontolo noho ny amin'ny fanohanantsika ny vokatra izay nataon'izy ireo izay nazahoany vola 9,236,100 ariary. Ny korala foibe dia manasa antsika ny amin'ny alahadin'ny mpitandrina pasteur Iraka Rasomampionina Laurine Arlette, pasteur Iraka Rabodivolola Jeannette ary pasteur Iraka Razana Mahitantso Elisabeth izay tanterana amin'ny riana faharoa anio amin'ny foloza maraina. Takizany ihany koa ny kantezoa dia faly manasa antsika ny amin'ny anohanana ambavaka sy ny anatrehantsika ny alahadin'ny mpitandrina Rakotondrasoa Marcelin Robert Mivady amin'ny alahady 9 Oktobra amin'ny folo maraina ao amin'ny riana faharoa. Ny FPVM ivato fana sy fiainana ihany koa dia mampafantatra antsika ny amin'ny alahadin'ny mpitandriny Rasita Fanuel Roma Mivady izay ho tanterahana ny alahady 9 Oktobra ho avy izao amin'ny 7 maraina ny fidirana. Ny tolakandro amin'ny sasana dia izy ny ansam-piderana lehibe. Izy ihany koa ireo fanamariana sy fanaintanana maro, fivarotana plakety, lavatim-bokatra, varotra tsakitsaky isan-karazany, vary sy laoka. Izy koa ny alahady ny valopy ny alahady mpitandrina ary ny opération gâteau izay efa azontsika jifaina izay ho tanterahana mandritra izany fotoana izany. Avy amin'izany mianatra ny androany ao rian'ny fampitompovavahana dingana fahatelo hatramin'ny fahasivy ary ny olon-dehibe amin'ny riana voalohany dingana fahafolo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo sy valo ambin'ny folo any amin'ny riana fahefatra. Anio ihany koa ny alahadin'ny mpitandriny Rasolomboangy Marie Clotilde izay anasana antsika anaterantsika ihany koa ny valopy izay efa nizaraina amin'ny alalan'ny procession. Antsona ny dokona mpiany fefy ivory ny asabotsy 10 Novambra ho avy izao amin'ny folo maraina amin'ny riana voalohany aoka efanentana fa zava-dehibe no dinihana amin'izany. Koa satria efa vita ny fanatitra dia atao ny fanolorana azy. Andolitra ny fanatitra eo anatrian'Andriamanitra isika, andeha hiara-hitsanga isika anatanteraka ny hira izay fataontsika rehefa anatin'ny fanateram-bokatra tahaka an'izao tiako loatra ataontsika mifotsika feno fitiavana tokoa izany hira izany eo ampanolorana ny fanatitra ho an'Andriamanitra. Suavana Nasu Zaraloche Vitanana Vitanana Matumi Voce
isetamama enzeina sintaita etiavufalitsu yananunyanwana ulatukyana ifikitamina zinisina amikana yafatsianaulitsesoti veliraniza ataona yamina zivadikaminaza matakizaturi latukyana ifikitamina zinisima amikana yafatsianaulitsesoti veliraniza ataona yamina zivadikaminaza matakizaturi. Teka mafibetsika ho an'i Jesosy. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, endriky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Mahazo ny toerantsika rehetra. dia hotoizantsika ny filazan-drara araky ny efa voafakotra dia saika no tanterahana ny alatsinainy 13 oktobra lasa teo ny fampianarana informatsika izay ny karakarain'ny F7 noho ny zava-mitranga nefa dia ho lasaina manaraka ihany ny izany fampianarana izany noho ny fandaminana. Avy amin'ny voameriny katekomena ilazana ny katekomena groupe A manomboka mianatra tsika ny alakamisy 5 oktobra ho amin'izao ao amin'ny riana voalohany amin'ny roa ora. Lazana zanaky ny fiangonana rehetra eto amin'ny fiangonana ankizy tanora fa misokatra ny fianarana azo krismasy manomboka ny alahady 4 oktobra ho amin'izao amin'ny 2 ora tolakandro ao amin'ny riana voalohany. Avy amin'ny fikambanana mampelo baiboly maro isika no maneho fahavononana ny amin'ny fanohanana ny fikambanana mampelo baiboly noho ireo noho ny aitrano izay nitranga tao aminy koa izay maniriny amin'izany dia misy laharany reto ahafahantsika manome an'izany fanampiny izany mivola 038 53 176 37 amin'ny anaran'ny Rabenifara Désiré ary ny Orange Money 37 86 491 96 amin'ny anaran'ny Rabenifara amin'ny FMPM ary ny Airtel Money 34 33 46 114 16 amin'ny anaran'ny Rabenifara Désiré ihany. Dia misy filazana ny fiara 8640 TBR mba hakisaka azafady fa mibana vavady. Filazana fanambadiana raha manandray be Martina raha Sofiniana Patrice raha Arinoro Fanjaso Andany raha Soaromanana Randria Malala Victor raha Aromanana ny Vakso Colette Ankilany dia falimanasa antsika anatrika ny fanamasina ny fanambadian'ny zanany Heriniana Fanjatiana sy raha Aromalala tokony Irina Victoria izay ho tanterahany eto fiangonantsika ny sabotsy 7 novambra amin'ny 7 ora maraina. Andriamatoa Rakotorvony sy Lofinirina Ramatoa Randriambola Noro Andany Andriamatoa Rakotilala Désiré Ramatoa Olosorondro Ankilany dia falimanasanaareo anatrika ny fanamasina ny fanambadian'ny zanany Rakotorvony Andria Miarombola Santatra sy Raholo Malala Rojo izay ho tanterahany eto amin'ny fiangonantsika ny sabotsy 7 novambra amin'ny 7 ora maraina. Andriamatoa Rakotornoro Harnaev Lucien Ramatoa Rakotomanana Hony Tsoambeby Haingo Malala Andany Andriamatoa Andriana Andrasana Heriniana Michel
Ramatora zana miarotsoa herinizina ankilany tsy ary-fanasanareo anotrina ny fanamasinana ny fanambadian'ny zanany rakotoarin'olo fiderana sarobidy sy fanomezansoa amin'ny rina lalaina izay ho tanterana eto amin'ny fiangonantsika ny sabotsy 7 novambra amin'ny 12 sy sasany. Raha misy mahita ny tsy tokony hanamasinana ndraina sasasasany amin'izany fanambadiana izany iangaviana izy ilaza mialohan'ny fotoana ary anantona ny tompona andraikitra. Filazana manjoa amin'ny finoana sy ny fitsanganantenany mantsy no ampandrindresana antsika ny fodimandry ny reto mpanompony manaraka ireto Rabejanahary Andriamparany Jacques ny ambony alatsinainy 13 oktobra rehefa nivahiny 19 taona teto an-tany. Ony zanany Zakama Lucette sy ny fianakaviana manontolo ny nofiny tsy efa voalevina. Rakotondrasoa Aimé nodimandry ny alahady 12 oktobra rehefa nivahiny 20 taona teto an-tany. Ony vadiny Ravaromanana Suzanne sy ny fianakaviana manontolo ny nofiny tsy efa voalevina. Rakotomalala Christian Yentso Fiobina ny vahiny 13 taona teto an-tany. Hoy ny ray aman-dreniny Rakotomalala Manitsiniana Rabemanantsoa sy pasteur Ratsaotaina Mili sy ny prêtre-po aminy ary ny fianakaviana manontolo. Ny nofiny dia hiala ao amin'ny trano fonenany Lode P23A Besarety anio amin'ny 12 oratoandro anomezam-boninahitra an'Andriamanitra eto amin'ny fiangonantsika alohany ametrahana azy any amin'ny fahasandrasany any Antsahakely Atsimo Ambatomena Mananary. Dia Andriamanitra tompon'ny fampinoana ne ampionana ny fianakaviana Tramanjoa. Dia misy tolotrasa anankiray mitady olona izy anao taxi moto ka raha mahalinanao zany dia iangaviananao anantona ao amin'ny birao 104. Toy izay ireo raharaha izay voaray dia hotohizana amin'ny fanankina ny voady sy ny rapisaona. Dia mbola manonona trano ny fahasoavan'Andriamanitra ray sy ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo ho amintsika tsirairay avy. Dia miarahaba manokana koa ny sampana fefy nahatratra izao andro fanateram-bokatra izao. Fanamariana mialohany amakiana ny voady tamin'ilay anniversaire teo Arsentine ny voatonona teo fa ny tena izy Arson Ziana anniversaire tamin'ny 12 oktobra mangataka iran'ny fefy Jesosy mpiainy vavaka. Dia tonga eo amin'ny famakiana ny voady sika vakina amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Hoy ny tompona dia mitarehetra aza izy dia andraso ihany mankasitraka fean'i Jesosy fanositrananao ka niverina soamantsara amin'ny fandobolana ary ankehitriny dia be voka amin'izao fotoana izao misaotra Jesosy apetraka feony eo aminao ny voka ka ho mora fiterahana izay ho atrehako. Misaotra Jesosy amenina vola 15 000 ariary ka 5 000 ariary ho an'ny pasteur RCC, 5 000 ariary ho an'ny mahantra, 5 000 ariary ho an'ny fiangonana. Fafolo karena 51 000 ariary ho an'ny mpianatra mpitandrina dingana faharoa misaotra Jesosy. Taio ny fianako Jesosy, taio ny asa fivelomako, taio ny tokantranoko vola 20 000 ariary ho an'ny dada Randrena Toandro. Rakom-pisaorana 10 000 ariary. Ma grâce te suffit car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Protège notre famille Seigneur Jésus. Amen. 40 000 ariary pour Jésus. Manomezan Jehovah ry zanak'Andriamanitra eny manomeza voninahitra sy hery ho an'i Jehovah apafolo ny hofatrano omenan'ny mpianatra dede vola 45 000 ariary mangataka hira 471 any FFPM. Ary ny oloko marina dia ho velon'ny finoana Jesosy eo misaotra betsaka ny amin'ny fitiavanao sy ny fitantananao tsy miafina aminao ny amiko rehetra ary matoky aho fa tsy avelanao irery na inona ady atrehako amin'ny fiainako. Misy ady lehibe atrehako amin'ny herinandro ary mba miangavy ianao mba hialolalana ary andrava ireo mikorototaona manoloka andao hiaraka Jesosy ary hiaraka andresy isika mba iseho mandrakariva amin'ny voninahitra. Tiako be ianao Jesosy, bisous, amen. Vola 5 000 ariary ho an'ny mahantra ny fiangonana. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra natoy izao misaotra Jesosy noho ny famindraponao sy ny fitahinao anay. Ka feo ny 17 taona ny fanambadianay dia mbola petraka eo aminao indray ny fiainanay rehetra. Mandra-piavinao eny amin'ny rahon'ny lanitra misaotra Jesosy iny misy vola kely ampahany tamin'izay nomenao anay 20 000 ariary anaovana ny asanao dia mangataka vavaka ho amin'ny tokantrano sy fahasalamana misaotra Jesosy. Tsy misy soratra 15 000 ariary. Ny voninahitra ho anao rery apahiny tamin'ny pension dia manolotra vola ho an'ny sary sy feo
5,000 ariary ho an'ny zazakamboty apahitrizana 5,000 ariary misaotra jesosy ny voninahitra dia anao riariany fitambarany 10,000 ariary rakim-pakasitrahana fa ny fahasoavan'Andriamanitra nato izao ahy manolotra vola 250,000 francs ho an'ny pasteur any ambanivohitra voninahitra ho an'i Jesosy riariany. Rakim-pisaorana misaotra Jesosy no fitahinao anay ataonao miavaka tokoa ny mpanomponao vola 500,000 francs ho an'ny sampana fefy ary 250,000 francs ho an'ny mahantra. Misaotra Jesosy malala ny amin'ny fitahina lehibe izay narotsaka ao teo amin'ny fiainako. Mpamaly vavaka tokoa ianao Jesosy ary toy ny mamela ary tsy mba namela ny zanakao ho kamboty. Tiako loatra ianao Jesosy vola 15,000 ariary ka ny 10,000 ariary ho an'ny fefy, 5,000 ariary ho an'ny mahantra ny fiangonana. Ity indray Jesosy ny ampahafolony tamin'ny herinandro iny 10,000 ariary mitsinjara toy izao 5,000 ariary ho an'i Jesosy ary 5,000 ariary ho an'ny fefy. Misaotra Jesosy ary mangataka ny fitahinao indray mandritra ny herinandro. Fitambarany 10,000 ariary. Rakim-pisaorana feno 27 taona 50,000 ariary. Misaoran Jehova ry fanahyko ary azadonynao fitahiany rehetra vola 10,000 ariary ho an'ny fefy. Voady masina Jesosy eo misaotra betsaka tamin'ny fitahinao anay sy ny namalinao vavaka anay. Raha mangataka taminao izahay koa indro ao Jesosy manefa ny voadiko aminao vola 10,000 ariary ho an'ny sary sy feo. Misaotra betsaka Jesosy. Misaotra Jesosy no fitondranao sy ny fitantananao ny fiainako. Apetrako feno ampelantananao ny fiainako sy ny fikasako rehetra. Misaotra Jesosy amenna. Ity ny ampahafolony karamako meko anao vola 20,000 ariary. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra nato izao anay. Misaotra anao Jesosy ny amin'ny fitantananao ireto zanako sy zavikeliko ireto ka nahatratrarany tsingeritaonany Ramalanjao miaina rado sarosarotra vakina le soratra fa ialana tsiny 27 taona tamin'ny 9 oktobra teo any France. Ralson Raoelson Charles 10 taona tamin'ny 10 oktobra teo any Canada. Ralson Mity Nelson 20 taona tamin'ny 12 oktobra Canada ihany koa. Ramalanjao niaina Entso 12 taona tamin'ny 12 oktobra any France. Koa ity misy rakim-pisaorana Jesosy vola 100,000 francs na 20,000 ariary ho an'ny fiangonana mangataka vavaka ho an'ny asa sy ny fianarana. Ampahafolony ity Jesosy eo any pasteur RCC vola 10,000 ariary omeo hery aho anao ny asa any Ambato. Feno enina taona androany ny mahampiandry ahy. Misaotra tompo promotion mpanompo miasa. Amin'ny anaran'i Jesosy misaotra indrindra Jesosy mankasitraka noho ny nanasitrananao ahy tamin'ny aretina mivondrotsinay efa niroso ho salama hatrany. Mangataka vavaka amin'ny ray aman-dreny dada sy ny fefy izao sy ny vady aman-janaka ny finato ny zavikely. Iny misy vola kely atolotra ho an'ny pasteur finaritra 20,000 ariary ho an'ny fefy 20,000 ariary. Fitambarany 40,000 ariary. Mahireja mivavaka foana amenna. Mangataka ny iran'ny fefy Jesosy mpiainy vavaka. Jesosy eo tahio ny firenenay vola 1,000 ariary ho an'ny fiangonana. Inona no valiko an Jehova no ny sorehetra nataony tamiko. Atolotra anao ny fahafolony pensionko vola 80,000 ariary. Voninahitra ho anao Andriamanitra ray. Mifona Jesosy raha izao vao nanao ny rakim-pisaorana tamin'ny fanapahana ozana. Misaotra Jesosy. Ity misy vola 5,000 ariary Jesosy ho fisaorana. Misaotra anao zahay noho ny fitahinao tsy takatry ny sainay no fenonao voninahitrao ny mariazy no porofonao taminay Jesosy fa teo ianao no mihay anay. Ambiny mandrakariva idada amin'izay rehetra ataony fa tsy ho voavalinay mandrakizay rehetra ny vitany ho anay vola 50,000 ariary. Tsy misy soratra 2,000 ariary. Misaotra Jesosy noho ny fahavitan'ny vakansa dia mametraka fidina amin'ny Paris sy ny projet rehetra eo ampelantananao. Amin'ny olotra vola 500,000 francs ho an'ny dada Randrina Toandro, 150,000 francs ho an'ny fefy, 250,000 francs 500,000 francs fitambarany ho an'ny dada Randrina Toandro, 250,000 francs dia ho an'ny fefy, 250,000 francs voninahitra dia ho an'i Jesosy riariany. Tsy misy soratra 33,000 ariary. Tsy misy soratra 20,000 ariary. Misaotra anao Jesosy fa mbola nataonao nahatratra ny tsingeritaona nahaterahako indray. Ny fiainako rehetra Jesosy dia apetrako feno ampelantananao
izao jesosy mangataka fitahiana avy aminao amin'ny fianarako sy ny asako misaotra jesosy fahalomanantsony ando voninala vola 25 000 ariary 10 000 ariary ho an'ny dada 15 000 ariary ho an'ny mahantra dia nitaraina tamin'i Jehovah ireo raha ory ka novonjeny tamin'ny fahatereny misaotra indrindra jesosy tamin'ny kado mambe nomenao mamelona ny maty ianao ary manisy loharano amin'ny tany karakaina indro rakim-pisaorana jesosy tena kely fa vokatry ny fo 20 000 ariary ka ny 10 000 ariary ho an'ny dada 10 000 ariary ho an'ny mpitandrina any ambanivohitra miofana D1 tsy misy soratra 3 000 ariary voninahitra sy dera tolotra anao Jehovah ray eo misaotra sy manaja anao Jesosy Kristy tompo fa mbola namindranao fo sy notahinao ka toy izao aho ka ity ny ampafolony pension miaraka amin'ny foko atolotra anao 22 000 ariary ka 10 000 ariary ho an'ny sary sy feo 6 000 ariary mpitandrina miofana 6 000 ariary ho an'ny toby ambotsi meloko ampafolo-karena atolotra ho an'ny fifoazana 100 000 ariary misaotra anao zahay Jesosy noho ny fitiavanao anay notahinao izahay tianay anao ary Jesosy ary tianay ihany koa vola 10 000 ariary ho an'ny pasteur D2 rakim-pisaorana fa ny fahasoavan'Andriamanitra natao izao ahy sy ny ankohonako faly ny foko misaotra anao eto an-tranonao masina Jesosy fa nositranonao tamin'ny aretina izay mahazo ahy izao ka ity ny mpanomponao manolotra fisaorana anao satria natsapa teo am-pandriana aho 20 000 ariary ka ny 10 000 ariary ho an'ny fefy 10 000 ariary ho an'ny mahantra ny fiangonana dia mbola petraka eo an-tananao hatrany ny fiainako manontolo arovy hatrany izahay raisy tompo fa vokatry ny fo misaotra Jesosy malala misaotra betsaka Jesosy ny amin'ny fitahinao izay narotsaka ao ahy hatrany hatrany misaotra ihany koa fa efa natompoko ao ny projetintsika iray iny apetraka eo am-pelantananao ny fiainako rehetra ny asako ny famitana ny trano izay nomenao ahy androtsaka ny fitahinao ahy hatrany ianao vola 40 000 ariary ka ny 20 000 ariary ho an'ny pasteur RCC 20 000 ariary ho an'ny sary sy feo misaotra betsaka Jesosy fa mbola nomenao famindrapo sy nomenao fatsaranao indray izahay ka tratra izao anio izao mangataka vavaka ho an'ny fahasalamana sy ny asa andavanandro mangataka vavaka ho an'ny fahendrena sy ny fianaran'ny ankizy vola 30 000 ariary ho an'ny dada rakiboady ary miravoravo amin'ny Jehovah ianao dia omeny anao izay iriny fonao misaotra an'Andriamanitra lehibe noho nanomezany asa ho an'ny zavikeliko manolotra vola 10 000 ariary atolotra ho an'ireo zazakamboty any amin'ny FPVM apahitrizina ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra misaotra anao zahay Jesosy fa mbola nomenao izao anio izao indray mangataka aminao Jesosy mba ho ambinina amin'ny zavatra izay atao vola 10 000 ariary ho an'ny katezat misaotra Jesosy fa mbola nampitomboinao ny fahasalamanay dia mba mangataka aminao aho Jesosy mba hita asa tsara dia iny mba misy vola kely dia kely dia mangataka aminao koa aho mba avitany mariazy sy ny soratra anay mivady misaotra Jesosy voninahitra ny eo anao reriany vola 3 000 ariary farany filazana maika ilazana isika mpiandro sy mpiomana izay pakany amin'ny toby ambotsi-meloka fa izy famanginany namantsika ao aorian'ny firavan'ny fiangonana fa hiditra eto amin'ny fitandremana tany lanan-drano ny razana amin'ny 12 ora izao misaotra mialoha dia toy izay indray ny voady voaray teto amin'ny riana ambany tamin'ity anio ity ny totalin'ny voady teto amin'ny riana ambany dia miisa 170 ny riana voalohany 230 riana faharoa 10 riana faefatra 7 fitambarany 7 izay ny manambara fa mbola miasa ny Andriamanitsika ary velona mandrakariva izy voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany misaotra tompoko misaotra ny tompontsika amin'izany fijoroana vavolombelona rehetra izany mampafantatra antsika fa ny androany ariva araka nampitain'ny pasteur teo dia tsy misy ny antsapana ho tanterahany zanantsika any amin'ny riana faefatra vita somatsara ny fotoana marana n'izao fotoana izao tsika ny tenin'Andriamanitra omeny anao rendez-vous denao dia ny salamo fa 1:90 ndao hoe raha antsika mijery any andininy fa 7:20 ka hatramin'ny fa 9:20 salamo fa 1:90 andao mba iarahantsika rehetra mamaky zany hoentintsika mody amin'izao andro alahady izao salamo fa 1:90 ny andininy fa 7:20 ka hatramin'ny fa 9:20 tsika rehetra iaraka mafy amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe satria izao ndraiky etan'ny fitiavany dia hamonjy azy aho
anandratra azy ho any amin'ny avo aho satria mahalala ny anarako izy iantsoa izy dia maly azy aho hoe ho aminy aho raha ory izy amontsy anome voninahitra azy aho hovokisako fahaela velona izy ary asehoko azy ny famonjeko amen satria izao no nreketany fitiavany dia amonjy azy aho tena mireketa fitiavana amin'Andriamanitra raha te ho vovonjy ianao aza tao ambava fotsiny fa tena miraiki pity ka na inona misy tsy miala amin' Jesosy ianao fa izy eo anilanao foana ary efa izay dia anandratra anao any amin'ny hoavo izy satria mahalala ny anarany ianao aza tao ivelany fotsiny ny fahalalanao zany anaran' Jesosy zany fa tena ataovy ao am-ponao ataovy eo amin'ny fiainanao ary izy no monjy ianao raha iantso ianao dia hoana ozy amaly azy mentsy ho an' Jesosy ndao tsika rehetra hitsangana hivavaka hitondra n'izay rehetra ny anatintsika any milohan'ny vavaka dia ndeo ataontsika ny hira faharoa 270 ny andininy voalohany any eo atananao raiko no apetrako izao 270 ny andininy voalohany any marobe ny fahavalo tamely aie ry Jehova ray mpiaro mba harovinao anie vavaka isika voninahitra ny eo anao rery any ry Andriamanitra ray zanaka fanamasina ianao lay tompony tompo mpanjaka ny mpanjaka be voninahitra Andriamanitra ambony ny Andriamanitra rehetra tompony hery rehetra na ny any an-danitra na ny atrety an-tany tompony fahefana rehetra ianao miteranao zay misaotra anao manome voninahitra anao ny amin'izay lalana rehetrarehetra nitondranao anay tongeto ane izay rehetrarehetra hoe atao tranonao le rainay mikambaneto fa ny lalana nitantananao anay kosa lalana maro samihafa tsisy takatry ny saina rehetra zany misy nahazo fifaliana misaotra anao nisy ny tahinao fa misy kosa Jesosy ao anatin'ny ady misy ny ao anatin'ny olana misy ny ao anatin'ny aretina fa tonga eto an-tranonao zay satria eto ny fantatray ahitanay fitoniana eto ny fantatray ahitanay fitsarana ary eto ny fantatray ahitana ianao Jesosy io manolona anay rehetrarehetra ianao le tsy olombelona mihitsy fa tena Andriamanitra satria na ampolony na anjatony na anarivony na naliny na tapitrisa miaran'ny vavaka eny ny sofinao daholo zany rehetrarehetra izany ka dia tongeto zay Jesosy jereo ny vahoakanao jereo fa mangetahetanao miasakazaka miala ny trano ianao aniny tedaviny eto hoe ianao ny antorahany teto hoe ka dia mariny ny teninao hoe ny sofiko tsy mba lalodaliovana fahamary ka dia mangataka anao zay na inona mety ho ady atrehany tsirairay avy ampangino zay fa ianao ny teny hoe ianareo angina fa izano iady ho anareo dia mba ataovy mivoaka mpandrezy zay ao anatin'ny adinay rehetrarehetra
betsaka ny aretinay mety to tsy sitrana ntsony ary mety misy ange jesosy ny mety sitrana fa tsy manam-bola tsisy fahefa mividy ny fanafody fa ianao kosa le nyteny hoe izany Jehova Andriamanitry ny nofo rehetra mo misy zava-mahagaga izay tsy haiko va ka mangataka aminao a Jesosy amin'izao oro izao ninona aretiny ho tonono ny vahoakanao eto an-tranonao androany amin'ny anaranao a kasio zany kasio dia mba sitrano Jesosy a mba ho tsapany fa tena teto tokoa ianao ary tena niona taminao izy androany fa raha ianao ny miasa fantatra rehetra zany tsisy mahasakana fa tovy tena tsapanay eo amin'ny nofonay eo amin'ny fiainanay kosa fa Andriamanitra mahery a le Andriamanitra ivavahanay dia matoky izay Jesosy fa tsy ho tahaky ny alana hitany an-trano nidiranay teto amin'ny tempolinao masina ny andeha hivoahanay eto rehefa aveo fa maivan'izay satria ny entana mavesatra napetraka aminao ny aretiny efa nositranonao ary fifaliana no andehanana hivoaka ny tranonao a fa ianao efa melo lalana ama reo olana rehetra eo amin'ny fiainanay raha mino izahay favaka koa izahay ho an'ndray aman-dreninay pasteur Dada Randriana Toandro efa ao anatin'ny fahalebiazana raha ny fijerin'olombelona fa raha ny fiazaka zany amin'ny asanao a manohitra lavitra noho ny tanora jereo izy ihany ameo hery meo tanjaka meo fahasalamana atafio azy mandrakariva amin'ny fanahy masinao fa ny 5 taona Jesosy a nandehanana ny azakazaka na ampitandrina tena olona ray ngambe mahavita an'izany dia izy fa maro ny efa retirety dia momba azy mandrakariva ianao arovy amin'ny ratsy rehetra mitenena foana aminy fa izy ny mpampita ny afatrao ho aminay zanakao mivavaka izahay ho an'ny firenenay dia i Madagasikara amarina eto mandrakariva ny teninao fa tsy manana olona izay nafa-tsy izay dia ny hoe sambatra ny firenena izay manana ny Jehova ho Andriamanina fa nidika n'izany anie Jesosy dia izay vahoakanao tsirairay avy mihitsy no mila manana anao voalohany aloha any anatinay jereo ny vahoaka malagasy rehetra ampy mizara ny fahasoavanao ka mba hijery ny gasy rehetra isa tokantrano isa mba tan'olona ianao mba ho tsapany tsirairay avy fa Andriamanitra tsy mba miangatra ianao tiako ny fiangonantsika eto amin'ny foibe ireny ny taninanandrano eto foana ianao fa mangataka aminao izahay le masonao sy ny fonao izay eto mandrakariva aza vela hitsoketo zany ary amariny ny teninao an'izay rehetra miditra sy mivoaka eto mitady ianao hoe hojeren'ny masoko izy anasoavako azy dia asoavo Jesosy asoavo ny fanahinay asoavo ny nofonay ary mba mangataka aminao izay rehefa voasoanao arovy amin'ny ratsy rehetra ambeny mihitsy fa ny devoly fahavalo mierina tahaka ny liona mitady izay ho arapany misaotra Jesosy tonga ny fotoana izay maminao indrindra samy manana etaetany tsirairay mety tsy voatsoniko ary tsy ho takatry ny saiko fa ianao ilay niteny hoe le vavaka mangininy eny dia eo ianao ireo ny anjelinao analikisaka kindreo mpanomponao ireo anoratra izany fa ianao kosa ieno dia vi Jesosy mba ieno ny vavaka ny fisetonay rehetra le vavaka tsy ambara havany fa ianao rery ihany no anambarana ihany izany mba mieno Jesosy malala
misaotra jesosy misaotra anao misaotra miaino anay ary mino izay fa ninonina notononona teto nangatahana tamin'ny anaranao a dia nao no anomeany izany hamaly vavaka anay misaotra jesosy renay ozy any an-danitra ho amasinina neny anaranao ho tonga neny fanjakanao atao ane sitraponao ety an-tany takiny any an-danitra meo anay anio ny anina sahazao anay ary mamelany elokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy manafahanay miratsy anao fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen raisy nitsodrano izay ho tononona amin'ny anaran'i jesosy kristy tompontsika hitay anareo ane jehovah ka hiaro anareo eny tena hiaro anareo izy amin'izao rehaka izao fiainana izao amin'izao adiny izao fiainana izao mandehana ho ny tompo aza matahotra aza merikerika foana fa izany no miteny ianao fa indreo momba anao mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao tsy andeha irery ianao fa le jesosy tomponao no miteny aminao hoe izany no hitantana anao amin'ny tanakavanany fahamarinako misaotra jesosy misaotra tompoty ho tateraka tokoa ane izany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen voninahitra ane ho an'andriamanitra irery any alleloia masina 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 jehova tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra amen dia manandehana daholy amin'ny fifalian'ny tompontsika
Jesús y yo tiré a